fahasoavan'i Jesoa. Amen. Tompo Rainay any an-danitra, miantso Anao izahay, Ianao ilay Tompon'ny fiainanay. Aoka Ianao hanapaka hatrany amin'ny fiainanay rehetra Tompo. Arovy izahay, ampio izahay, tantano izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Efa hitantsika omaly ry havana ny fizarana voalohany amin'ny iraka ampanaovin'Andriamanitra ny olombelona tsirairay avy eto ambonin'ny tany, araka ny Genesisy toko voalohany andininy faha-28. Andeha mbola verenantsika vakiana izany amin'ny anaran'i Jesoa. Ary Andriamanitra nitso-drano azy hoe, Maroa fara sy mihabetsaha ary mamenoa ny tany ka mampanompoa azy, ary manjakà amin'ny hazandrano eo amin'ny ranomasina sy ny voro-manidina ary ny biby rehetra izay mihetsiketsika ambonin'ny tany. Amena. Mifamatotra amin'ilay iraka voalohany omaly io ry havana, ilay hoy izay hanangana ankohonana, izany no anirahan'ny Tompo anao, anirahan'ny Tompo antsika tsirairay avy. Ny iraka faharoa amin'ity ilay fizarana faharoa anio ity indray dia hoe manjakà amin'ny harena rehetra nomen'Andriamanitra. Ao ny harena tsy manan'aina, ataoko hoe ny vatosoa sarobidy izany, ny volamena sy ny sisa. Ary eo koa ny harena izay manan'aina, ambarany eto hoe manjakà amin'ny hazandrano sy ny voro-manidina ary ny biby mihetsiketsika. Ary rehefa vakintsika ity Genesisy toko faharoa ity dia tonga hatramin'ny zava-maniry koa izany, ny anana, ny hazo fihinam-boa sy ny sisa rehetra. Ity baikon'ny Tompo hoe mampanompoa sy manjakà ity ry havana dia noheverin'ny olona fa manjaka ka tonga hatramin'ny fitrandrahana, ny fanapotehana ny natiora hatramin'ny farany mihitsy. Raha ny hevitra hitantsika eto anefa dia tsy izay. Ny olombelona dia sady mpanjaka no mpanompon'ny voahary. Izany dia manome andraikitra lehibe ny olona mba hahay mitantana amim-pahendrena, mitsinjo ny ho avy an'ireo harena rehetra nomen'Andriamanitra hanjakany. Tompon'andraikitra eo anatrehan'Andriamanitra isika amin'ny fitantanana ny zavaboary ry havana. Raha tenenina amin'ny fitenintsika izao izany dia iraka solontenan'Andriamanitra isika hitantana sy hiaro ny tontolo manodidina antsika, ny tontolo iainantsika, indrindra izay harena rehetra misy ao. Io koa dia tena tso-drano lehibe nomen'Andriamanitra antsika ry havana. Koa enga anie mba tsy handrara kelom-by an-doha isika. Enga anie ry havana isika mpino tsirairay avy, iraky ny Tompo, no modely ary amin'izany fitantanana rehefa mampanompo sy mpanjaka ny zavaboary izany dia mba ho modely ho arahan'ny hafa ny amin'izany isika. Tapitra koa ny fizarana faharoa ry havana. Amen. Mivavaka ary isika. Tompo ô, omeo fahendrena ary izahay mba hahaizanay tokoa manjaka, mampanompo ny voary rehetra izay nomenao anay. Dia tantano izay mba hitsinjo ny ho avy koa ho an'ny taranaka ho avy rehetra. Dia apetrakay manontolo eo am-pelatananao izany, amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesoa ry havako. Amen.